Votre blague du jour sur Journal 261. Megan nanenarako, influenceuse de marque, businesswoman, malaza be, mahay ary manan-karena. Allô? Ah, manaona kia? Bonjour kia. Zareo kia dia tsy mba validry mihitsy ilay MP-ko. Nandefa MP an'andry? Ah, tena tsy hitako eky izany fa désolé. Za nge fantatro indray tsara fa olona malaza be. Message firy eky ny ray vao raiko isan'andro isan'andro. Ka ilay izy raha misy voyandry mihitsy. Raha vao ohatra ka tsy resaka important, genre ana affaire amina milliard, tsy miintéressé anahy ako dia tsy mamaly aho. Eny e, ny anahy moa tsy business amina milliard. Tsy maninona e. Ao fa ilay influenceuse namandrina eky ny araiko. Ah? Fa sinon ahoana eky vidy an'ilay crash poketra. Avereny rehefa tsy vividindry, avereny fa tsy maninona. Ah! Karaha izany eky, aleo fa jereko any amin'izay misy andreo indray dia vonjeko ny tena tsy afaka mijanona ela be eto aky za fa indry ihany fa influenceuse de marque ako tsy dia tsara mifangarongaro be amin'ny publika ohatran'izao. Hitako mihitsy ndriky indry amin'ny vidéo ireny tena miasa be mihitsy e. Amin'ny hena maraina eky indray tena manao sport. Andry izany eky tena maharaka be mihitsy. Za aloha tena mankafy andry mihitsy e. Fa ono akinakiny tena mafy amin'ireny asandry ireny e. Ilay manao vidéo sa ilay manao pub. Izy rehetrarehetra mihitsy ka sady za koa ndraiky tsy tena hoe io fotsiny ny asako hoe influenceuse fa za koa izany sady manana business be da be mihitsy ary izay ma business manana affaire amina milliard. Za io zao avy manao rendez-vous amindreka dia mbola hanao rendez-vous amina client potentiel be mihitsy contrat amina milliard ny alehako any azondry. Ary tena mety amindry kosa ilay crash poketra. Zay mihitsy eky influenceuse de marque quoi tsy maneva fe. Personnellement koa tsy sisa. Mbola business humaine be zao indray dia tsy ahavidy andreny e. Za kia dia sy teny hanao sport amin'izay e. Dia hitandreo hitako indreo hoe manao sport any amin'ilay salle de sport amin'ilay be io. Dia tonga kia izany soratra anarana koa dia amin'izay mba miaraka tsika sindria. Fa fotsiny na nontaniako ilay olona tao isaky ninona ho ahy izy mbanao sport ao dia ohatry migagagaga izany zao dia tsy namaly. Ndrika eto tsy misakafo mihitsy. Ohatrany tsy maintsy afaka efa matavy be. Za nge manaraka ligne be mihitsy. Eny e, fantatro tsara mihitsy indreo hoe manao jejy fa mba hoe mba androany zany tsika sindry mba miaraka dia mba misakafo tsara fa isan'andro feky indry dia régime koa na régime koa. Izany aloha eo ihany e. Fa ny tena antony resahako amindry mba nanao antsika sindry fotoana androany. Tena fantatro tsara mihitsy indreo hoe sy papiketrika be business humaine. Dia mba hoe za kia tia hanangana société-ko propre entreprise-ko izany. Dia za kia mba hampianarina. Tena fantatro indreo hoe tena injana be indray marketing nianatra ohatran'ny avolenta be ohatra tamina resaka marketing. Aleo aty fa dinihetsika ny amin'izay Fa mandoa volany ahy e. Tena hoe zay prix andry prix-ako. betsaka tsika mody manamodimody eo amin'ny fiainana mba tsara laza sy tsara sary eo amin'ny fiarahamonina dia feno fitaka isaky ny teny vavanao io dia lainga tsy tena hainao akory naseho anao fa modimody. Bonjour. Ahoana ny lancé tompoko? Manana rendez-vous amin'ny responsable anareo influenceuse Megan. Influenceuse Megan. Oui. Okizay azonao atao tsara ny miaina ny fiainana tena tianao hiainana tokoa. Tsy mody deby ianao zany fa tena manan-karena. Tsy mody malaza ianao fa tena manan-danja. Tsy mody mahay fa olona tena nianatra. Oui, possible tsara mihitsy zany. Ndao tsika hianatra, azonao atao ny mianatra ny zavatra rehetra mba tsy hahatonga anao ho sary olona fa tena olona. Hahatonga anao tsy ho mpamitaka olona fa ohatra ho modely eo amin'ny sehatry ny asa sy ny fiainanao iray manontolo. Ohatra ho an'ny taranaka sy ny fiarahamonina.
zay zany le afatra tena hiampitaina ao anatin'le pub ny Esmia. Asa azonao tsara ve manao ahoana ny fahitanao azy? Oui, azoko tsara zany. Ny Esmia dia université miara-miasa amin'ny jésuite. Efa manana traiky efa mahery ny 10 taona zay eo amin'ny fampianarana ambaratonga ambony. Ny fiofanana ato aminay dia habilité daholo, zany hoe sady manaraka ny système LMD no 80 suppresse. Raisina daholo afaka baka rehetra amin'ny série rehetrarehetra tsy hakanafaka na inona filière safidinao. Ny fidirana ato aminay dia amin'ny alalan'ny entretien fa tsy concours. Zany hoe entretien privilégié ho an'ny candidat tsirairay hiompanany amin'ny filière safidiny. Mandritra ny entretien dia antanina mihitsy ny candidat tsirairay amelabelatra ny vision sy ny tanjona tiany kendrena mba mandritra ny fianarany ato dia vitanay tsara ny manomana azy amin'ny tanjona kendrena zany hoe tetikasa. Ohatrany ataony ampianatra ato zao dia ampianarinay anazy ny entrepreneurship, ny gestion de projet, ny création sy ny reprise d'entreprise sy ny sisa. Mino fa business woman nampetranao zao na ny fianarana mahatakatra an'izany zavatra tena rehetrarehetra zany ary moramora aminao kokoa ny ampitana azy. Ça ouais? Bien sûr. Oui, d'abord maintenant est-ce que une petite cavette vête amin'ny établissement anay. Ok. Maninona moa no hoe misafidy ny Esmia? Efa betsaka ny mpianatra no naomby tamin'ny tetikasany izay nianatra tato aminay. Manaraka izany, izay koa manomboka izao dia mandala ny digitalisation. Ny biblioteka anay zao manomboka amin'ny taona 3 sy 4 ity dia ho feno ouvrage numérique. Ny support des cours dia afaka télécharger ny mpianatra amin'ny espace numérique de travail. Ary indray aman-dreny ny mpianatra dia afaka manaraka ny relevé de notes sy ny emploi du temps en ligne. Ny Esmia dia tafiditra ao anatin'ireo université telo accrédité de Madagascar en 2 mois d'accréditation et gage de qualité de la formation proposée. Ary farany eto amin'ny centre-ville misy anay. Mora be amin'ny mpianatra ny tonga eto amin'ny resaka transport. Ny écolage aty aminay abordable. Tsara tarehy izany tomobilanao zany. Ny souciako kely fotsiny fiche namenao anay hoe 500 000 abonnés anao dia ny tranche d'âge mpanaraka anao 18 à 25 ans. Rehefa nataonay nefa ny sondage dia andrasa aloha fahazaveko anao. Tapitra tompoko le ora le mifanarahantsika madame, tsy afaka hitondranao lavitra trony. Efa fantatra re zany fa alao mba ary ambanimbany ary any ahitsanao fa afa-baraka. Dia avelanao eto zany! Sinona koa e? Allô? Allô? Mahay mindry? Mba averenao amin'izay kely kiraro sy poketra rehefa tsy voavita indry azafady e. Olona mba hoe sy mpamalaza influenceuse business woman nefa dia tsy mahaloa vitin-javatra. Zao ve tsy maintsy averina ny mindry le kiraro sy poketra? Tsy mbola andeha tongotra zany dia tady aiza eto eto misy taxi be. Saika diniko, ary ave indry sy mpamibe ny tanàna anay. Votre blague du jour sur Journal 261. N'oubliez pas de vous abonner. Cliquez sur le bouton abonner et activez la notification cloche.